Za zany androany a hanao vidéo mikasika ny Sredan. Ho an'izay tsy mahafantatra moa zany le daly io manomboka mihira ary efa mety efa betsabetsaka any angamba mahafantatra aminazy satria efa mandehandeha izy manao spectacle aty France, any Madagascar, mitetitety tany an. Ka le daly io bandy avy any faritry misy anay zany Betsimisaraka de ataoko eto le video fananarana azy satria ilain'ny tanora koa ilain'ny tanora koa le zavatra tiako tenenina hoe tanora am'zao fotoana mety misy azo azo raisina ihany sady zay koa ny antony nanaovako an'le izy a. De le zalahy io a nananatra ahy nananatra ahy izy satria hono za le be teny ratsy de hoy izy hoe ialako tsiny hozy izy a ianao mety ray aman-dreny zao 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 fa mba hevitra avy aty amin'ny anay zandry kely zany a de tsy mety hozy izy le miteny ratsy de inona zany raisiko le fananarana raisiko le fananarana hoe tsy tokony hiteny ratsy zany fa an. De androany indray zany izaho le olon-dehibe indray a niverina hananatra azy satria zao ny antony, hitanareo angamba le publication teto fa inona moa zany nilelaka ny Big MJ izy, inona moa zany niangavy an'i Big MJ an-tanany roa nitady soutien mihitsy izy an'i Big MJ mba hanao duo aminy, hanao duo amin'i Lery. Aleo aloha tsara ho fantatry nareo fa lery a mahay mihira lery, mahay mihira zany hoe tsy le hoe hoe manana un plus, misy mantsy mpihira zany de hitanao hoe manana talenta un plus fa mihira juste lery, zany hoe ça va, ça va, de ah mahay mihira lavitra noho ny Big MJ, de efa ohatran'ny nanome lagy ahy hoe lery a i Big MJ ve no angatahana sy lelafina. Hanao duo. Teo zany aho zany tena kivy be satria hoe elah ve hanao mozika, hanao mozika elah, hanomboka hanao mozika elah de i Big MJ fitaratra elah, Big MJ ny idole an'lah, Big MJ ny angatahan'lah hevitra sy inona moa zany supplier-n'lah. Ah, de namaly moa izy tamin'izay fotoana izay hoe ah, ah io sisy samy manana ny domaine fa inona moa zany malgré le respect que je je vous dois mankatsy mankaroa de zao de napetrako. Napetrako hoe oza hoe samy manana domaine hono, de oza domaine inona moa zany nenlah? Satria raha domaine mozika tsy Big MJ mitsy no tambatambazinlah hanao duo satria Big MJ tsy manam-peo, tsy mahay mihira, tsy mahay mozika, tsy zavatra fantany Big MJ am resaka mozika. Ka raha ohatra domaine mozika resahanlah de tsy Big MJ mitsy ny tambatambazinlah tafitanlah fa raha ohatra hoe epicerie na grossiste na supermarché na mozika de tsy maninona ataovy ny ny big MJ vahoaka fotsiny hazava am public hoe ny tanjon'lah hivarotra ladob ein hivarotra ladobo ein ladobo am teny gasy zavatra ladobo elah sa hanao mozika raha te hoe te ho la te handeha lavitra mozika hozy le ein de efa ny tena zany efa nametraka tamin'igny ok vita iny tsy namaly tsony le ry moa zany fa vao omaly ndray Omaly indray, iny indray lery anaty vam miaraka amin'ny i Sandra Gomez. De hoy zaho hoe inona ty ataon'le bandy kely ty? Inona ty ataon'ny bandy kely ty? De rehefa lery mananatra ahy de anariko koa. Ah. Zany hoe inona ny ataony amin'ny Sandra Gomez satria hoe anenjika an'le laza. Le hoe malaza le sipa. Tamin'ny inona moa zany ny fisaingaina tamin'ny tamin'ny fiarahana Big MJ de zany hoe zany ny zavatra ataon'ilay izy zany de manaraka ny vodin'ny Big MJ iny te halaza ohatran'ny Big MJ izy a de avy eo ny sipan'ny Big MJ koa mbola alainy koa anaovana clip anaovana clip kay le izy zany no nahitako nahatonga an'i Sarna Sandra Gomez niaraka an'ilay izy anaty vam de zany hoe zany hoe il est prêt à tout mba halaza. Prêt à tout mba halaza aho izay zavatra rehetra azo samborina hampalaza dia ataony. Ary ny antony nananarany ahy tamin'izay fotoana izay dia te halaza koa, miantso ny anaran'i Koto. Satria raha ohatra ka ka inona moa izany amin'ny samy izay Betsimisaraka ka misy teny tiany hampialefa amiko aho dia azo nataony nalefa ny MP ilay izy. Fa lery izany an, fahazahoako amin'izao zavatra izao an, Te hiseho milay zany lery, te te hanana image amin'olona hoe hoe misaina be lery a, mananatra lery a, zao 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 zao. De Koto moa zany tsy maintsy maloto. Forcément satria ho bandy kely mananatra an'i Koto hoe oa aza miteny ratsy lah le lehilahy lehilahy lehibe ty miteny ratsy, zazakely ery mananatra an'lah. Zany hoe te hahazo image amin'olona ery hoe ho azona bandy correct, bandy mpananatra, bandy ohatr'izany. De ampalaza anazy le izy. Ka le tanjon'le bandy ty amin'izao fotoana izao a de tsy le mozika loatra fa le halaza. Ka zay ny nitenako azy, tenako azy zao. Lery ho an'izay tsy mahafantatra dia mipetraka any La Réunion, mipetraka any La Réunion. De elah ve mipetraka any La Réunion ve lah, aty andafy ve lah? De elah indray miverina any Madagasikara hanao zavatra inona moa zany, zavatra kitoatoa ohatran'ny Big MJ. I Big MJ natao lafitaratra nefa elah, elah andafy. Zay zavatra zay zany hitako mila anarina fa tsy mety. Fa tokony hanana choix zany na hanao mozika, raha ohatra hoe mozika ny passion-ny de ataony amin'ny moziky, inona moa zany mandalina mozika izy, fa raha ohatra hivarotra na halaza ny tanjona de tsy hitako fa de izay, manaraka vodin'ny Big MJ, manaraka ny vodin'ny hatramin'ny inona moa zany sakaizan'ny Big MJ, nefa de zao ho an'ny isan'ny tanora, tena atao inona moa zany le laza? Atao inona ny laza satria lery ary mipetraka la réunion de araka le efa voateniko foana hoe raha vao information fantatry ny rehetra rehetra de tsy vie privée zany fa maninona zany au courant fa hoe ny ny inona moa zany rafozan'i lery, lery manambady any la réunion any de rafozan'i lery manana entreprise manana entreprise manankarena manambola zay ny afahan'i lery mandehandeha eran-tanàna eran-tanàna iny de raha elah ve mipetraka andafy de manana occasion rafozan'lah manana entreprise De maninona ary ialahy na mianatra na manao formation amle asa mitady fika anaovana asa mahavelona correct fa de anao artiste any Madagascar ve raha le bandy any am tanàna de ekeko hoe any am tanàna sarotra le fiainana sarotra ny fiainana de samy mi-demerde daholo i ry Ngatax sy ry tsy haiko Bastalion sy Leonil de samy miketrika amle fatifatina musique mba hampalaza de ahazo vola Fa lery, alaza any Madagascar atao inona? Atao inona le alaza any Madagascar? Zay mantsy le le tenin'olona foana hoe ah i Koto ma mialona ny lazan'i Big, Big MJ, ah i Koto te halaza zao zao zao, ataoko inona moa laza? Ataoko inona laza? Za mandray firy millions amin'ny amin'ny asako aty, firy millions FMG, ariary, de amin'ity asako aty inona zavatra tsy ananako amin'ny besoin de base aty aty amin'ity misy anah aty? Ananako ny inona moa zany besoin de base, ny sakafo, ny fitafiana, ny fiara, ny afaka manao vakansy, afaka mandeha avion, afaka manao rehetra rehetra. De ataoko inona le laza Madagascar? Raha ohatra ka le laza Madagascar no tadiavina de tokony ho ivelan'i Madagascar anie zany hanao zavatra malaza e, malaza zany Koto. Zay mantsy le tenin'ny olona hoe ah te halaza elah, ataoko inona moa le laza, ataoko inona le laza? De andeha Madagascar, ny olona mila laza manko de ny olona Madagascar hoe hoe hanao hira anao, te hivelona mozika anao, te te hanao business ianao, de amzay fotoana zay de hoe ohatra hoe ery ataontsika hoe ery taty iza moa le mivarotra ry tsy adidiko ery Zatia sy ny retraretra reny zany mila malaza mivarotra produit ohatrany hoe Dadilos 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 moa Didalos ein de ilaina le laza mba hivarotana le produit de ohatran'izany koa le fatifatina artiste ilaina le laza mba ahafahana manao spectacle kely mba ahafahana manao concert de mahazo vola fa raha za aty andafy ataoko inona le laza any Madagascar ataoko inona zay le tsy tsy mampitombina le izy ka le ry mitovy cas amizay atao le ry zany inona zany le laza raha le ry aty andafy aty andafy ve ra sy ra tsy aleo manao zavatra inona moa zany zavatra poince hoe manao manao carrière aty lah manana métier lah aty Mandray vola lah aty, aty andafy aty nge nefa rehefa manana asa mandray vola elah de de complet ny zavatra rehetra, ny assurance maladie assuré ao, de ny fianaran'ny ankizy assuré, ny trano assuré, ny rehetra rehetra assuré, de inona anaovana hi-s'aventurer any Madagascar, ary ny fahitako an'lery a, lany fotoana be Madagascar mivezivezy atsy, mivezivezy atsy, mivezivezy atsy, de raha malaza Madagascar zany izy de inona zany le le tanjon'lery alaza Madagascar. Amizay mandray vola amin'ny spectacle fatifaty spectacle hoe ary amin'ny New York Tamatave hanao spectacle ary amin'ny Jajobo pub hanao spectacle ary de inona inona ohatrinona ny vola azo amin'izany de atao inona sa hoe hoe any Madagascar malaza zany vola be de any any ny aina ve amiko zany tena contre productif raha ohatra ka passion le mozika de tsy fatifatina mozika ohatrany ataon'i Big MJ mitsy no ampi s'epanouir an'lah hoe raha za zao tia mozika. De raha hanao mozika de zavatra mozika misy hasiny, hoe misy zavatra tendrena ao an, misy feo ao an, misy arrangement ao an, misy harmonie vocale ao an, misy instrumental ao, be dia be zavatra ao anatiny ao an, trandrahana de ze ny tononkira mavesatra sy ny retraretra, zay zavatra zay no mampivoatra culturellement, mampivoatra spirituellement zay zavatra zay, raha ohatra zay no trandrahako amle mozika, fa raha ohatra no haka fatifatina play back de fatifatina tononkira ohatran'ny ataon'i Big MJ, de inona moa zany ny epanouissement azoko am'zany? Inona? De zay nanontaniako an'i Sredana hoe inona ny tanjon'lah? Te halaza fotsiny par tous les moyens. Te halaza samborina daholo zay olona malazalaza ao, samborina lah za tamin'ny voalohany, de avy eo samborina indray Big MJ anaovana duo, de samborina koa ny sipan'i Big MJ mba hampalaza. Fa tena kivy be aho hoe hoe désolé fa c'est con, c'est con comme idée. Elah ve aty andafy aty de tsy atao ze asa mahavelona sy ny retraretra an, ka raha ohatra ary elah raha ohatra passion lah le mozika, tianlah mozika, aty andafy aty nge afaka manao mozika e, zay nge manao mozika zay e, inona moa zany refa tsy miasa zay sabotsy alahady iny de mifampitarika zay de manao grillade zay de mitendritendry zay, mianatra hira zay na misy concert atao aty, misy concert atao atsy, atao ary, atao ary na any ampiangonana ary misy concert foana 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 ho an'le olona mitendry aty. Dia amin'le olona mitendry aty koa ohatra any Paris sy ny rehetra dia mampandihy na amina anniversaire, mampandihy amina mariage, misy concert sourdine any amin'ny bar sy rehetra rehetra, azo atao daholo zany zavatra zany raha passion le izy fa le asa mipetraka dia assuré. Fa any Madagascar ve? Elah ve mipetraka la Réunion dia elah ndray ny ny inona moa zany ny hihemotra, hihemotra amin'ny niveau ny Big MJ. Nareo dia mieritreritra hoe Big MJ tena hoe avo lenta, tena avo lenta amin'inona? Tena tsisy lavana azy lesy tsy ray big amty ry sredan ra raha iny no no idole anlah raha iny no tadiavanlah tsisy lavana an'iny e! Mba tongava saina mba tongava saina fa raha ohatra hoe zay no tsy azoko raha ohatra hitady vola elah raha hitady vola elah de aty andafy aty misy vola ary assuré fa tsy hoe rapitso elah tsy malaza tsony de inona no raisina big amty nge raha tsy malaza tsony ny hirany iny de quatre mille rapitso e! Zay ein ka raha malaza Madagascar elah Any Madagasikara sarotra anie ny malaza e! Maro be ny inona moa zany ny ady amle sehatra ao an! Ka raha any ve lah zany tsy azoko, tsy azoko le hoe inona le le tanjona hoe halaza an'i Madagasikara de de anao any sa sa mahafinaritra be le le be dia be oa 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 zay angamba no tadiavin-drahalahy amle laza e! Hoe be dia be le le mpijery de de eny an-dalana manao autographe-na sipa de de ohatr'izany fa fa raha za manokana De raha ohatra ohatran'ny Big MJ de hanao inona moa zany, hanao spectacle amin'ny ary amin'ny ny bar sy anona rehetrarehetra ireny de miromborombo ny fatifatina makorel sy ny rehetrarehetra de tsy hitako mihitsy ny intérêt am'zany. Fa zay ve le mahafinaritra, malaza hoe malaza hoe nefa le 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 fatifatina mozika ataonao a de malaza amin'iny anao a de le public public anao a fakona public. Raha ohatra ange ohatran-dry iza moa i ry Kalavazo, ry Kalavazo a Aleo zany avo lenta ny mozikany a, de ny public-ny a avo lenta a. Ny ny inona moa concert any Kalavazo iny a, guichet fermé foana ary sur réservation, tsy haiko any amin'ny 200 mille sa 250 mille ny fidirana isaky ny manao. Zany hoe qualité, qualité le mozika ataony a, de qualité koa le olona ao. Raha am'zay fotoana zay de mba afaka miresaka amin'ny public ianao, ah mahafinaritra be le mozika sy tout et tout. Fa raha ohatran'ny ry Big MJ, c'est de la merde ny ataony a, de la merde koa ny public. Tsy hitanareo ve ny public la merde mibika mijery eny e? Hein, fakofakon'olona ny ny inona moa zany olona olona te revy te hanala azy. Zay mantsy le izy, le hoe ah zay bika hoe mahay mampirevy satria olona hirevy ny dian'olona fa tsy mozika. Olona hirevy hanala azy. Zany hoe hanala azy le olona misotro toaka izy, mandihy izy de mila olona midobodobodobodoboka fotsiny hanala azy eo fa le olona tsy tsy manana saina amle le mozika. Ka zay ve inona ny fahafinaretako ohatra malaza am'zay zavatra zay. Zay le izy.